Ah, Ravelonoro a. Ah, anao navy tsika agny aby tatapasy. Magnahy fa misaotra moa. Eh, eh, soa zay tsy magnahy. Karakara. Karakara ho ako. Ako zao. Ah, de vao hitanao amin'izao paoziko izao. Eh. Hanao asan'Andriamanitra. Eh. Tory ny filazantsara. Kay. Eh, atomboka eto aminao eto any. Eh. Satria nahita anao aho dia nivily. Fantatrao moa Jesosy? Ah. Ah moa ko vona vahiny eto tsy de mba fantako loatra fa mba agnontaniako Rasimba Rong an-dragno ambony ao moa. Ah, ah. Samba Rasimba Rong ro agnontaniana azy fa agnatin'ny soratra masina ty ato zay. Ay! Ataoko hoe olo mipetraka tamin'ity tanàna ity koa aho moa raha mba vahivahiny eto tsy de mba fantako loatra. Ataoko hoe olo mipetraka eto ny zay saosy agnontanianao. Kay raha ao. Eh eh. Lazao ery. Jesosy zanak'Andriamanitra avy any an-danitra nirahiny aty hamonjy antsika zanak'olombelogno. Ty aretina peste be mianaky ty io. Ehe, tsy amin'io ihany fa amin'ny zavatra rehetra, indrindra fa ny fiainana mandrakizay, dia hamonjy anao amin'ny asan'ny devoly, amin'ny faharatsiana, amin'ny famatoran'i Satana. Dia nirahiny tagny ny zanany lahy tokana mba hamonjy ahy sy hamonjy anao. Kay. Ko ato amin'ity ro ahitana anazy fa tsy amin'ny Rasimba. Ato koa sasa navailan-dRasimba rong tarihe kay moa raha agnaty baiboly misy an'izay Ah, sao. samby izay mahitsy. Zay pasteur misaotra Afaka anao. mba managna fotoagna mba hiresahana aminahy ve? Kay moa somary mbola teriterre fa vao nagnomagna ny lafaoriko ty aho fa. Eh, Eh, eh. omeo andro ary. Laika amin'ny herigny ihany ohatra. Andro ina? Ah, lakamisy fady anay fa zay, zay pasteur. Ndao ary. Mandra-pihaona anao rahalahy. Eh, rahalahy. Ry Zakaiosy sy midina faingana ianao. Eny e! Eny e! Miarahaba anao. Salama. Ao aloha isika hiresaka fa misy zavatra tsy maintsy resahina meka. Mipetrapetraha ry Zakaiosy Zafipiso. Tsy izany le actif izao ry nangaiko an'ialahy. Nisy mpitory teny nandalo taminaha hoehoekana. Ny fanontaniana nipetraka amin'ny lohako avy hatrany dia izao. Ina ary dia mahafatifaty ny olo hiaka sangandangisanga izao? Dia ina koa anefa no lilifan'ny olo an'izao afobe izao? Raha misy ino agny? Zay izao no tena tiako hanontaniana an'ialahy zay. Ny fiainana amin'ny any an-danitra zany filaminana. Kay! Eh, tena amin'ny afobe, ny afobe fijaliana. Le zay ve tsy aleo mba magnorigny fiangonana sika roa lahy mba hitarika ny olo ho agny? Asa aloha, eritreritra zay. Courant marina tokoa zay reo Velonoro. Fa ny ahy zany zao no tiako hatao mialohan'izay an. Tokony ho agny aloha isika roa lahy hamatasa ny zava-misy agny halalana ny hitoriana teny ety amin'ny olo, ohatra, ialahy mandeha agny amin'ny afobe an, mijery ze zava-misy agny, de aho agny an-danitra mijery ze zava-misy agny, de ze raha hitantsika roa lahy tagny an, zay ro tantaraintsika aty. Moa akory ny hevitry ialahy? Tena marina zay reo Velonoro fa anao tokoa aloha mijery agny de maso mahita de amizay mahita raha tarognina amin'olo sy mipody aty, sady misy porofo soa amizay. Tena marina. De akory leka zao ny fomba hiakarana agny ahitana an'izay raha velona? Manao méditation leka de ny fagnahintsika roso agny de isika eh de roso agny mijery ny zava-misy agny de sy ateo hiroso tagny de fantatsika aby ny zava-misy agny. Zay isika vao mitory teny amin'ny olo. Zay? Andeha hery hatoboka. Ndao ary. Tena tsara ny aty amin'ny afobe aty izany. Zao manaratra ny ato amin'ny lalana volamena. Ah, tena milamina tokoa ny aty amin'ny afobe ka. Ah, ny fahatako an'izao aloha ry tsambo afobe ihany ka. Fa re sambo izay koa ny lakana aty an-danitra, ny aty amin'ny afobe ity. Tena fiainana an-danitra ity. Mety mihitsy angamba izao lanitra ivatanan'olo izao ka. Hum, tsambo afobe ihany ity ka. Ah! Aleo miverina mivelona fa tena tsy afo be ihany ity ka, tena ity mihitsy ny lanitra ka, tantaraiko amin'ny diaray izao, andeha hody aho. Ha! Zao marina va danse ty? Ha! Oh! Hum! Ohatran'ny tsy tahaka ny ety an-danitra ny ety an-tany an! Izao no ny marina taisinao aty an-tany fa mbola hafahafa izao. Aleoko ihany mipody any an-tany re izao. Manahirana koa. Inona izany ry tena hitan'ialahy tagny tagny amin'ny afobe agny da aleo dia tantaraina amin'ny olo izay hitan'ialahy tagny aloha. Soa belaka any amin'ny afobe agny reo velonoro. Zay reo de femme ireo piratina de misoa zany ny olo agny milamina, misikitsiky, finafinaritra, hiram-piderana, aha! Tena ihany ny eritreritra tena le azoko natao aza de tena nivela tagny mihitsy na fiaignana zany reo velon'olo. Sa mba misy mitaraigna zao ny olo hoe sahiragna, ah! Mahafinaritra ny afobe agny reo velon'olo. Ona lakaliako ty. Amin'ny afobe agny milamigna de milamigna amin'ny afobe nalainy raha mahagaga sa mba misy peste mihitsy agny. Fa raha mifanohitra amizay laka zany ny raha hitako, tagnadagny zany laka aliako ty fijalia be ry hitako tagny. Fijaliana aliako ty, ny olo de mikiakiaky hirihiry de mifamono, eh sisa mifamono de zany le fanaovan'ny olo zany de sahala amin'izy zao koa ekana hirihiry. Amy tany nalaiko agny de zany liako ty an. Miady ny olo sy miady amizay de raha mampatasa. Zao zany ry fiaignana agnadagny sa? Nefa ny elah tagny amin'ny afobe fijalia ataon'ny elah ho filamignana ry tagny. Sao dia raha mifamadika ary ny diantsika roalahy satria ny fahalalako anazy a, tokony ahy zao no nahita ny raha hitan'lazy, ny anahy anefa filaminana aby. Eo anie zao no mahavariana anah. Asa le gagako, ina zany ro tokony hampifamadika anazy nefa ny tsy izay. Hono aho Velonoro, firy ny vadin'ialahy? Ny vadiko alaka raha hotelo, hotelo anie ny vadiko amizao. He! Hitako ialahy tsy avy any an-danitra. Zao kay ialahy mbola mizangazanga. Hono alaka zany zafipiso, ina zany zao ro mba ataoko mba hiaviako agny an-danitra zany, sa mba avy agny zany ilay fatelo ny vady? Fa tonga de mivantagna amin'ny afobe agny zany ny fagnahiko? Fa de ninialahy koa ry loso agny an-danitra? De ina zany ro ataoko zany mba hiaviako agny an-danitra liako ty? Alaka no ataovy Ravelonoro e. Ajanony ny vadin'lah anakiroa fa raika ihany ro tagny de hitan'lah fa avy amin'ny agny an-danitra ny fananana azy. Be izay zany de efa mampimangy anareo roa fa de alao Radaonasy ro tanako. Ao, roso agnareo zay, sa mba mila anareo koa aho zay. Fagnaivona ho agny an-danitra. Ah, adao zafipiso averigny amizay fa efa navelako reo. Andeha averigny amizay ry ny ny fadianana agny an-danitra. Dia lany zay zay roso agny amin'ny afobe fa aho agny an-danitra ihany. Raha efa navelako ny roa zay. Zay? Ndeha ry. Adao ry zafipiso averigny amizay fa efa navelako i roa zay. Andeha amizay averigny ny fadianana agny an-danitra sy amin'ny afobe. Dia lany zay amin'ny afobe e. Dia agny an-danitra. Fa aleo sa manao tahaka io koa fa aleo matory koa liako ty. Sao dia zay ry sa niaviako agny. Zay? Aleo mba hatory koa. Ary ity adala izay ihany asiana ny ela. Soa ihany navaila ty roa ha! Ary mahafinaritra ah! Ah! Lasa matoky ihany koa aza aho fa tsy magnantany ihany koa aho tonga dia mailo ty. Andriamanitra raha ty mahafinaritra e! Ah! Alaiko tany koa rô Kotobain Josiane ah! Raha soa! Dia efa bye bye Jean-Fils fa ilaina ty! Tena raha soa kay ty! Ah! Hitako io tena tao aty an-danitra fa raha mahafinaritra kay aty! Tsy mbo hipody amiko koa aho raha misy pêche tao! Tena mbola hitako le tamin'ny voalohany ihany ty a! Ah tena ty ngamba le le lanitra ty ka! Tena izy mihitsy. Ah tonga de velona tonga de toriako aby ny olona any an-tany any an-tany any fa tena tena lanitra zao fa sambavy be mihitsy ka! Ty ihany no hitako tamin'ny voalohany. Ah andeha malaky aho ka! Ko raha hafahafa na moa velorony ny raha hitako tany zay. Velany tokony mba hitantara ny zavatra hitan'lah tany koa raha velo. Veloro, tantarao amizay koa moa nen'lah. Veloro. Venoro! Venoro! Hay! Venoro! Venoro! Ah, Venoro! Venoro, poazy leka! Ah! Venoro! Zaverina Manoro tevela mbola tsy bebanitika. Tevela fa bebanitika manoro. Fa nanao akory ty? Tanan'ny Tompo velon'oro. Tanan'ny Tompo any an-danitra. An? Ny tanan'ny Tompo? Hehehehe.